Bijouterie Santia, mividy volamena, Galerie Arena Antanimena, box 15 sy box 37. Talia ilay servieta tokana vita eto Madagasikara, izay tsy misy toazy mihitsy. Matokisa an'ilay kalitao tokany Talia. Talia manolotra anao ny logité. Luxor, le plaisir du confort. Tiara manolotra anao ny logité. La saveur ultime des fruits. Neto avavao ty tena mety amina na ty filifilany maritrela vola. Bonobon vous présente le JT. Bonobon est un biscuit croustillant recouvert de pâte de cacahuète enrobé d'un fin chocolat. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Faly miarabanao mitsidika ny tokantranonao ndray amin'izao alatsinainy fahatelopolo ny volana martsa izao avy hatrany dia iombana hatrany aloha amin'ny vaovao manokana mikasika ny fiatrian'i Madagasikara amin'ny falanaretina coronavirus isika ary resadresaka ny vaovao izay manodidina an'izay. Isantarantsika ny vaovao ny fampafantarana fa tsy niova aloha ny isan'ireo olona izay voatily na koa voamarina fa mitondra ny tsimikaretina coronavirus raha ny vaovao voaray hatramin'ny ray ora tolakandro teo famonjanona ho 3.7 ihany raha araka ny tatitry ny mpitondranten'ny CCO Covid-19 ny profesora Volontina Antamarie Daniel nampitana fitombona kosa ireo manomboka sahirana amin'ny fisefona amin'izy ireo mitratra ny vaovao mandidina izay Andralaina Andriamasy sy Misa Razafijatovo. Ny jano 3.7 ny isan'ireo olona voamarina fa nitondra ilay tsimikaretina coronavirus hatramin'ny ray ora tolakandro teo raha ka fanazavana nomeny profesora Volontina Antamarie Daniel izay mpitondra teniny CCO Covid-19 na dia anjatona azy ireo nitiliana nomboka omaly tolakandro ka hatramin'ny tolakandro teo. Ireo voa kosa no niantombo ireo ahitana sorotraretina. Roa amby telopolo no tsy nahitana sorotraretina tamin'izy ireo. Ny tombo 1.7 kosa ireo nisy sorotraretina raha folo izany omaly. Ny antombo koa ireo olona ahitana olana amin'ny fisefony. Amin'ireo olona 3.7 ireo zany dia araka ny hitantsika eo amin'io tableau io araka ny mahazatra antsika dia 2.7 amin'izy ireo tsy mitondra sorotraretina avokoa. Zany hoe jereny ivelany dia salama tsara ohatrantsika rehetra izao kanefa noho ny fitondrany an'ilay otrikaretina dia aray maso izy ireo ary any amin'ny hopitaly daholo izy ireo. Toy izany koa ireo 2.7 izay misy sorotraretina moa zany mazava ho azy dia amin'ireo 2.7 misy sorotraretina zany ny anaky 5 zany dia sorotraretina le tenentsika hoe tsy dia atahorana loatra tahaka ny hoe manavinavy tahaka ny hoe mangorangorana manaintaina ny vantana koa maina zay izy ireo fa misy anakenina zany zay misy sorotraretina sepitra ary mila arahamaso satria misy ny anankiray amin'izy ireo zao dia mila oxygène zany mila oxygène izy fa sotran'Andriamanitra aloha fa tsara be zany ny tany oxygène ao anaty rany io izy asiana oxygène io zany dia hatreto aloha zany dia mbola ao anaty fitsaboana tanteraka izy 3.7 ireo. Mariany taona zany fa any amin'ny hopitaly daholo izy ireo voara-maso akaiky ny toe-pahasalaman'izy ireo ary mihinana fanafody avokoa zany izy 3.7 ireo. Sotran'Andriamanitra isika velonaina soma tsara izy 3.7 ireo ary matoa tenenina hoe mbola tsy sitrana satria mbola ao anaty fanaraha-maso izy ireo zao mbola ao anaty fanaraha-maso ny toe-pahasalamany dia mbola zay zany hoe hitazomana azy eny amin'ny hopitaly fa rehefa tonga ny fotoana ampy ilay fotoana le hoe recul zany hoe fivoaran'ny aretina andrasana rehefa tonga zany ny fotoana dia ho tenenina antsika ihany hoe firy ny sitrana fa mbola aloha be zany zao mbola ao anatin'ny fitsaboana isika. Hatreto aloha dia tsy mbola nisy namony ihany izy 3.7 ireo. Tsy mbola nisy koa nefa ireo sitrana no ndrafi-pitsaboana. Ary manontany tokoa ary mitaintaina ireo mipetraka any amin'ny hôtely fantatrareo fa ny mipetraka amin'ny hôtely ianao nefa anao eto Antananarivo ihany ianao rery ao ny tokantranonao any ianao mipetraka ao amin'ny hôtely sarotra tokoa zany ary izay isorako andreo amin'ny fanarahana toromarika izay napetraka ireo ekipa médicale zany hoe mpiasan'ny fahasalamana eny amin'ny hôtely.
mamaly ny fantaninao hoe ny confinement mety ho tapatra izy io maharitra 4 andro ary atao amin'ny hôtely izy io ka ny am'izao fotoana zao moa dia ilana tokoa izy io nijerena ny toe-pahasalamany le olona ny dokotera mijery azy dia atao koa ny test diagnostique rapide vita zay dia aomena ny certificat de sortie na attestation hoenao teo zay izy fa ny mariko etona raha azo avoaka le olo reo mba oka re mba tsy ho jerentsika fa hoe mbola amindra na amitsika raisitsika reo mba tsy ho stigmatiser eny amin'ny vahoaka zay mba mbola manentana antsika vahoaka ao fa olona toin'ny olona rehetra io are toina rehetra io fa mety ho sitranina ka mety tsy amindra zay nitadiavantsika ny test io de confirmation ny test diagnostique rapide io no tsinjaraina any amin'ireo hôpitaly telo efa natokana ireo olona nahitana tsy mikaretin'ireo dia ny hôpitaly ny Befilatanana sy ny hôpitaly Manarapenitra eny Andotapenaka ary ny hôpitaly Nosiala. Nidrangana savorovory ny tany Toamasina sy Mahajanga androany tsy fankasitrahan'ireo mpitarika afosy ny vary rokolao isan'olona no nisy tany Toamasina raha toka tsy fankantoavan'ireo mpitondra bajaja ny naoty izay navoakan'ny mpitantana teo anivon'ny komina kosa ny tao Mahajanga mitatra ny andindiny io vaovao io iandraraina Andriamasatra any sy misy Sara Zavijatovo. Naneo ny tezera androany ireo mpitondra aposy maromaro tany Toamasina. Tamin'ny valora maraina teo dia efa niatra nasanao sakandalana tamin'ny hazo tany amin'ny fokotany Morarano sy Verery izy ireo. Tsy afaka nandeha tamin'ny loha ny fizarana amin'ny vary fanampina ho azy ireo. Nisy raha teo laza tsy mbola nazo ny anjarany androany. Vonoiny izany ny mpitandro ny filaminana dia nidiny fotony jery ny zava-nisy ka nandrava ny sakana sy vorovoriana ataondreo mpitondra siklôposy ireo. Ny teo moa zany rehefa naparitaka zareo dia nadia nitsoka fa efa manomboka fantatay kosa ny lomboany mitarika anazy ireo dia eo ampitadiavana zay zany zay nisy ny fiantsona azy ireo tonga any amin'ny toerana fanaovana ny ankety dia tatsika eo ndray toerana ny fanentanana zany dia isika efa mafy dia mafy ny ezaka miady amin'ity coronavirus ity nefa mbola misy zavatra hafa koa zany hogerena dinadina fikorotanana ny fanarotana toy izao dia zay ny anentanana antsika rehetra reny olona alohantsika mba ampitambatra ny hery entina miady amin'ity virus sy ty valanaretina zay efa enjana dia enjana ty dia mba samy manaiky ny fandaminana rehetra sy ny zavatra navoaka mikasika ny lalàna ampiarina amin'izao fotoana zao. Ny toy androany ihany koa ny fangatana ataondreo fikambanana mpitondra bajaj sy ireo receveur tany Toamasina nanoloana ny lapan'ny tanàna mba hanomezana ilay fanampina ny lazain'ny filoham-pirenena. Namban'izy ireo tamin'izany fa natsiary voafitaka tamin'ny fiandrasana lava sy ny fanaovana ny taratasy fisoratananariny izy ireo. Zay sôfera tikitika zany mangataka aminareo président mba handray andraikitra na transport jiaby zany na tamatavina Antananarivo tokony ampitovisany fa tsy atao mitongilana zany le zava. Zay mangataka mbo hitanay marina amin'le fanampiananay zany fa tsy avezivezy zay mandeha fotoagna mandeha ny andro. Eto aloha ny taxi be zay zao receveur zay tsy hoe le fanampirana mampalailonay andalanay ty amin'ny commune ty miaraka amin'ny sasa radio sy ny fandatana zay dia mandefitra zay amin'ny andro namenanay tsy mivoaka ohatrana amin'ny teny zao dimy ny zanako eto aminay eto tsy mahavaha olonanay mijaly zay saigna mody anefa vola tsy omegna le fanampiagna tsy tonga aminay inona vao alefa sy tele zavao ny olonanay azafady vao ome hoanina zay fa tsisy zavatra hoany zay saigna mody zay anefa zay tsisy raha miagnanay dia inona ny ataonay vao ny olonanay azafady indrindra zareo nanome fepotona iray andro andro tompona raikitra izy ireo mba nomezana valiny mafapo fa raha tsy zany dia verina hiasa toy mahazatra. Tamajanga kosa dia iraikitra ny fitokonana sy savorovoro nanoloana ny hôtel de ville noho ny famoahany mpitantany komina Andrenivohitra Mahajanga ny lalàna vaovao makasika ny bajaj. Voalaza ao anatin'izany fa tsy afaka mitondra olona mihoatra ny ray ihany izy ireo. Tsy nankatoavan'ireo mpamily bajaj ta Mahajanga izany ka nampisahotaka azy. Nisy mihitsy ny fahasipan-javatra toy ny fiara sy ny zavatra maro hafa.
le tena takina voalohany indrindra zany azonao zay mangataka hoe mba mahazo mitondra olo roa farafaharatsy zay voalohany le telo teo tsy mety nambarandreo fa amin'ny fitondrovan'le fahasalamana azonao raiky roa telo telo zany tena maximum bajaj fa nahena aloha kinazy narandray tamin'ny 5 heures teo nanadary police municipale hoe tsy mahazo mitondra roa koa hoe raiky foana ino varany aleo efa janona hoe fa tsy mahazo miasa bajaj ainay zay miasa bis feny jiaby mbola tsy arretena bajaj arretena fa olo tsy manan-kalofagna nefa tsy manan-tiaraty zany olo nefa keremorandrano painako inagnandroany reke paiandroany ino zany tiazany nanampitrotraka nataizeran'ireo ihany koa ny fahitanan'ireo bus izay hita fa tsy manajafepetranapetraka nefa afaka miasa soamantsara sofa nalaky nandray indraikitra reo mpitandro filaminana tamin'ny manjanga nandrava azy ireo azavaiko aminareo mahatonga an'le hoe tsy afaka mitondra olona telo ianareo azadino fa mazangary zao la lisany mbola tsy misy aniforana tsy manana intérêt tsika nidirany hoe zao zao mitazona metre par rapport aminao mba tsy agny satria loatra latsaky ny metre dia mora mifindra ny arety tsy hoe tsy fitiavana ampitondra anareo olona telo fa atao anaty zao ady zao ary fitondra tsy hidefitra am'izany aminareo mihitsy aloha efa niaino anao foana teo dia tsy mety nitondranareo olona telo mandritra zao misy ny corona zao tsy azo atao tena tsy azo atao raha mahita anareo any an-taninarivo mafimafy lo zao zavatra ianareo eto anie mbola afaka mitondra olona zay raha faharoa efa nisy fanapahana teto Mahajanga fa tsy azo atao ny misirik'olona amin'ny androany tany misy lalàna Madagasikara anjaranareo manaraka ny lalàna zay le izy vao raiky le mikasika an'le bus zay iarako mijery amina tompona andraikitra zay fa za dia miteny tsy azonareo atao mitondra olona loatrondroro velotaraina manoloana ny fandaminana mikasika ny fizarana ilay fanampinana izay nampanantenain'ny filoam-pirenena ireo mpitatitra androany maro izy ireo no efa intelo no niverina teny amin'ny commune Antananarivo renivohitra saingy nody maina fotsiny ankoatra io dia miantso ny fitondrana mba hijery ny momba azy ireo koa ireo mpitatitra hampiasa eny amin'ny zotra nasionaly sy regionaly izay tsy voaresaka mihitsy hatreto ny mikasika ny fanampina azy ireo sona andrendrina sy kasambola manana fanampina no nandrandraina ary rana sy anoanana no azo hoy ireto mpamily ireto efa 3 andro zao izy ireo no nasaina niverina tetỳ anoloan'ny lapan'ny tanàna toerana izarana ireo fanampinana mpanantenain'ny Florajoel saingy nodomaina foana zao avany Ambohimangankely no mangaty mandeha tongotra mangaty Analakely aty ambary etan'ny lapan'ny tanàna eto maka le zavatra efa androandro zay zay verina taty tena tsy nahazo mihitsy zay tonga aty zay fitanana pesaka anay hoe misy ny olona mahazo message indroa intelo verina mangaty izy dia mbola mahazo ihany nefa zay na message zay raha tsy azonay tonga aty zay tsy mahazo dia miasa sa amin'ny farany eto zay misy miteny zareo hoe miasa sa amin'ny farany eto nareo dia mahazo izy amin'ny farany kanefa izy miasa sa amin'ny farany zay dia tonga eto zay dia roasina foana mijoro zay dia roasina foana hatsamin'ny tanjo filaminana zao misy mikazo tanana anay hoe ahoana ny tokony atao dia mamono fotsiny zao hoe miala teo nareo izy ny teniny dia tsy fantatra aizana lehan'ny tongotra aizana lehanay zay nefa tena nony zay am'izao tiloandro zay mivezivezy aty tsy mahazo message mandeha tongotra tsy mahazo mitondra tomobile Ambohimangankely efa tsy le aretina tsofa le anoanana na mivady amanjanakay raha tsy mihinana ka mba mangataka amin'ny fitondre mba jereo zay za koa noana antitra be zao midoilaiky eto za mba miandry message nefa inenina zay mivezivezy ka etreto voaloha tsisy message tony mahasofera tatrarainy anay zao tsy mandangy zay efa 50 taona kapasité dia ty mahataxi vaovao naka permis vaovao tsy manara-dalàna zay tiany karaha-panondronay inona ndray molo takina akoatran'izay rehefa tonga ka an'le zavatra halina zao zay nefa tsy nihinam-bary maraina efa tsy nihinam-bary ny etandro mbola tsy nihinan-kanina any kio nona malemy ny lohalika amin'le ditongotra tonga eto indray le zavatra misy tsy fantatra hoe aizany tena angalana n'le vola zay zany tena angalana n'le fanampiana tonga ny amin'ny 12 dia efa tsy maintsy mody na mahazo na tsy mahazo miala avy Analakely andeha tongotra andeha ho any Ambato fotsy miaraka amin'ny onanana vady amanjanaka efa tsy mihinana ny atrano tena tianona ka tsy fantatra hoe mba olombelona ihany ve
zao mametraka fitaraina zao sady efa horaisinao inona le izy. Ny afara tamin'ny korontana mihitsy moa izay tsy fahatomombana ny fizarana ireo fanampiana izay ka voaterina paritaka izy ireo. Raha ny fanazavany ben'ny tanàna n'Antananarivo renivohitra dia manodidina ny iray alina eo ireo mpamily fiarakaretsaka sy taxi be izarany ireto fanampiana avy amin'ny filoha ireto. Noho izay fahamaroan'izy ireo izay dia tsy vita iray andro ny fizarana fa tsy maintsy atao tsikelikely. Izy tan'izy ireo efa eo am-pelatananay satria ny tompon'ny taxi efa manana lisansa zany. Efa aty aminay zany ny anarana rehetrarehetra fa ampiatsony izy na amin'ny telefona na amin'ny SMS fa zay tsy voantso tonga eto foana fa alaminay dia mbola mitohy mandritra ny andro vitsivitsy ny fizarana satria tsy vita efa 3 andro zao andro fahatelo zao mbola hotohizany io mandrapa vita n'le fizarana ny sehatra manokana io. Vary, menaka, sira, siramamy, labozia ary ireo kojakoja ilaina amin'ny fiainana andavanandro no ao anatiny izay fanampiana avy amin'ny filoham-pirenena izay. Fa nitaraina ary miantso ny fitondrana mba hijery azy ireo koa androany mpitatitra sy ireo mpiasa rehetra eny anivon'ireo zotra nasionaly sy regionaly. Hatreto mantsy dia tsy nisy resaka ny momba azy ireo nefa efa herinandro koa izao no tsy afaka niasa noho ny fihibohany. Jerevo mpiasa madinika tompoko mba azo anjara amin'ny fizarana eo amin'ny komina renivohitra tampon-tanàna io mba omeno nasionalina rehetrarehetra manerana Madagasikara tompoko. Zoanay tompoko no miteny mba hameo anjara eo fa tsisy asa fa mitovy daholo ny fitaterana na mpitarika posina sarety na ny zotra nasionalina. Tsara ny manamarika fa tsy lelavoly ilay fanampiana fa kojakoja ilaina amin'ny fiainana andavanandro mba tsy hanahirana ny isa-tokantrano. Fa manazava ny antony tsy maintsy hijanonana sy hibohana any an-trano an-trany ireo tompon'andraikitra izay miatrika ny ady amin'ny coronavirus. Androany sy anisan'ny votoanton'ny resaka izay notanterahina androany ihany koa teny anivon'ny CCO izay fanentanana izay mamintana izany amintsika Sonia Andrenirina sy Kasambola Manana. Ny ompana betsaka tamin'ny fanentanana ny rehetra amin'ny fanajana ireo toromarika ary ny fandaminana napetraka androany fandraisam-pitenenana nataon'ireo tompon'andraikitra isan-tsokajy nandritra ny fampitana mivantana ny zava-misy teny anivon'ny centre de commandement opérationnel Ivato io atoandro io. Ny antsony rehetra hijanona ny an-trano ary indrindra naja ny tsy fahafahana mivoaka amin'ny alina na ny couvre-feu manomboka amin'ny 7 ora alina hatramin'ny 10 ora maraina. Tsy matiantoka ianareo mihiboka ao an-trano nareo ary isika mihiboka no manana tombony satria tsy hifanena amin'ny coronavirus zany. Velively isika rehefa mihiboka ao an-trano. Izay aloha zany ny fampahirezana omenantsika dia manarakarak'izay koa zany ho an'ireo hoe tsy maintsy hivoaka ny trano dia mamerimberina ihany hoe ho an'ireo tena hoe tsy azo anoarana ka hivoaka ny trano dia ajao ilay iray metatra. Ankoatra io dia nomafisy ny komandiny zandarmarim-pirenena fa tsy tokony hosakanana ireo fiara-pitatitr'entana ilaina amin'ny fiainana andavanandro tahaka izay koa ireo fiara mitondra mpanao gazety mba ahafahan'izy ireo manao ny asany. Ka izahay zany ataon'ny fitandrona filaminana dia mba te hametana antsika ny tokantrano any. Tsy ho azo atao mihitsy ny hametraka olona isam-baravaraka hoe dia misy olona hiambina antsika tsy hivoaka ny trano fa fanentanana no atao hoe aoko izay. Rehefa voalaza fa tsy tokony hivoaka ny trano ianao ratsy no ny antony manokana dia mijanona. Taorinan'ireny sary ireny dia miaraka amintsika eto ny commissaire de police Bemana Vigor izay talen'ny fitaterana an-tanàn-dehibe directeur du transport et de la mobilité urbaine TTMU anivon'ny commune Antananarivo renivohitra. Miarabanao Tale. Ia miarabanao Jery miaraba ny mpanaraka tsy tapaka amin'ny fandarana légité. Androany antony nanasana ianao ny tondranao fanazavana misimisy kokoa mikasika ny fizarana ny fanampiana izay ataon'ny fitondram-panjakana moa zany an'ireo mpitatitra zany hoe ireo chauffeurana taxi be, chauffeurana taxi, ireo mpamily mpanampy ny mpamily ihany koa receveur satria raha ny tsikaritra dia maro be izy ireo. Nanahoana aloha ny fandrindranan'izay nanomboka tamin'ny sabotsy teo izy iny raha tsy diso nanahoana ny fandrindranan'izay. Ia marina tokoa zany Jery nanomboka tamin'ny talata no namoaka ny fanambarana iny ny Andriamatoa Filoha hoe ame fanampiana ho an'ny taxi, ny chauffeur taxi
sy ny chauffeur na bus ny receveur. Ny antony moa dia tsotra satria tsy miasa ireo olona reo amin'izao ary fatatsika efa ny ankabetsahany zany hoe mba tsy tenenako hoe à 100% zany hoe à 99% dia mpiasa madinika izy ireny dia rariny sitsiny raha nandraisana an'izay fepetra zay ary isan'ny hevitra andriamatoa ben'ny tanàna niarahany tamin'ny président iny izay réalisé ny association Fity amin'izao fotoana zao iarahany amin'ny commune urbaine Antananarivo manatanteraka ny fizarana sy ny ministère ny population. Dia nanano sarotra tokoa ilay izy satria ny antony dia tsotra ny base ny commune hatramin'izay dia ny tompo tôbile raha ho an'ny taxi dia ny coopérative raha ho an'ny bus. Zany hoe tsy mipitaty tsy mpamily mihitsy zany. Ny mpamily zany dia tsy nisy base mihitsy taty amin'ny commune urbaine Antananarivo hatramin'izay fa dia izay ny coopérative amin'ny alalan'ny président coopérative izay mikambana ao anatin'ny union des coopératives ohatran'ny ICTI sy ny FMA dia ny taxi dia ny licence ny taxi mazava ho azy misoratra amin'ny tompony amin'ny tôbile zany fa dia io moa zany faniriny filoha iny amin'ny fiaraha-miasa ny commune urbaine Antananarivo sy ny fitondram-panjakana dia tsy maintsy amin'ny alalan'ny direction ny transport sy mobilité urbaine dia nanao ny par tous les moyens izahay ny réalisé an'izay fandraisana ny listan'ireo chauffeur sy receveur sy ny chauffeur na taxi ireo tao anatin'ny 7-20 ora no ny réalisé an'izay ary tratra ilay izy matotsika afaka nroso avy hatrany tao amin'ny fizarana nanomboka ny sabotsy zay voatondro anomboana ny fizarana. Inona nefa mety hoe nahatonga androany zao nahita tahaka ny olona marobe nisy ohatran'ny hoe korontana voatery na lamina naparitaka moa zany ireo olona ireo tamina fotoana anankiray anisany mety hoe anton'izay koa ve ny fandaminana satria raha ny efa nisy ny fanambarana tamin'ny gazety izay nataon'ny raha tsy ilaza fa tsy ny UCTU ohatra izay nangataka hoe aloha zay hitsatsehatra amin'ny fanaovana anazy ny FTAR fikambanan'ny taxi ihany koa ohatrany efa nangataka ihany koa hoe aloha zay mba hikarakarana izy inona natonga an'le hoe ny teo anivon'ny commune ihany no tena hoe nandraikitra an'le sa hoe nisy ifandraisana andraikitra ireo coopérative ireo na fikambanan'ny taxi ireo ve? Ia, ny zava-misy hatramin'izay tsy afaka mamoaka liste izahay raha tsisy ny fiaraha-miasa amin'ireo mpiandraikitra ny coopérative ireo. Ny président ny CTU ohatrany sy ny président ny FMA zany ireo ny fikambanana coopérative izay miasa eto anivon'ny commune Antananarivo dia niara-nisa lahy taminay niaraka tamin'ireo président filohana coopérative tamin'ny fanatotosana ny listiny ary isan'andro satria ny andro zareo araka ny fanarana tamin'ny zareo amin'ny président sy izay tarihana association Fity sy ny ministère en population dia misy 500 no mandeha zany hoe 500 chauffeur dia 500 receveur. Io no enjehany isan'andro nanomboka tamin'ny sabotsy fa raha malala moa anatin'ny période de confinement tsika efa betsaka tamin'ireo receveur sy ny chauffeur no lasa any ambanivohitra izay ny ankabetsahan'izy ireo dia mody any ambanivohitra izay faritra ivelany Antananarivo dia somary nanano sarotra ny zareo ny fiantsoana azy zany hoe le liste tonga taty miaraka amin'ny telefona fa le olona no tsy eto toerana ny ankabetsahany zany hoe miezaka foana ireo coopérative ireo miantso an'ireo chauffeurany sy ny receveurany dia zareo ihany ny solitenany no mitondra azy mandeha eo amin'ny fizarana eo. Toy izany ihany koa ny taxi 500 ny isana taxi mandeha isan'andro zany hoe au total zany dia tokony paky arivo isan'andro ny azahana no zaraina nanomboka tamin'ny sabotsy. 500 ny taxi be zany hoe hikambanan'ny mpamily sy ny receveur dia 500 ny taxi. Ireo koa dia tsy azo koa ireo liste ireo raha tsy niarahana tamin'ny filohan'ny association tsirairay ary misy amin'izy ireo tsy mikambana ao anatin'ny association misy ihany koa filohana stationnement. Dia ny fomba fiantsonan'ireo olona ireo dia tsotra
misy telefôna ny listan'la lefa tany ny listan'ny raisinay moa zany azafady misy telefôna dia amin'ny alalan'ireny numéro telefôna reny matoa zany a numéro telefôna napetako ao amin'ny liste anao a dia mandeha ny dikan'izay dia amin'ny alalan'ireny a no ny andefasanay ny SMS a ho an'le liste zay préparenay a ho alefa eo zay zany ny fomba fiasa isan'andro ary zay olona tsy mahavoray SMS a dia tsy tokony ho aveny ny mahavarina fotsiny Jeria dia misy président ny fikambanana zay tsy dia mazava loatra amin'ny position par rapport amin'ny fitondrana par rapport amin'ny commune urbaine Antananarivo nefa tsy afenina fa dia isan'ny mpanolontsaina ao anivon'ny commune urbaine Antananarivo izy a Ramatoa Clémence filohan'ny FTR io zay alana tsiny aloha fa ny amin'ny mahafilohan'ny FTR anazy ny resako eto fa dia somary mampalahelo ihany raha zany no toe-tsaina filoha satria raha vao talohany nanambarany ny filoha aniny hoe omena fanampiana ny chauffeurna taxi sy ny chauffeurna bus ny receveur dia efa niteny taminay ny Andriamatoa ben'ny tanàna hoe vorio ny liste ny taxi sy ny chauffeur ny taxi sy ny bus fa dia isan'ny nahazo antso voalohany tamin'izany izy a fa dia ny zava-nisy moa zany a dia narirarirany teo foana le resaka liste tsy fantatra hoe inona ny mahatonga anazy a mailo ao anatin'le izy a tsy te hanome an'le izy sa manao ahoana fa dia fantatra ihany moa zany le izy ay ny akabetsahan'ity liste nytika le clandestin zay mampitaraina ny olona amin'izao le taxi clandestin betsaka amin'ireo listen'ireo ihany koa leo licence osika ozy izy tsika entre parenthèse ary betsaka amin'ireo olon'ireo koa le tsy manao visite fa dia vitany a tsy nandefa n'izany liste zany a tsy nomeny mihitsy ny listeny raha mamarina koa tsy nalefa ny tany amin'ny commune urbaine Antananarivo fa narirarirany teo a fa fantany hoe tapitra ny 48 heures zay anenjehana n'le liste dia nateriny avy hatrany a tany amin'ny association zay mikarakara n'le fanomezana tany amin'ny présidence le izy a fa soa ihany a ny tany amin'ny présidence namerina azy nakaty satria fantany ao amin'ny présidence tsara fa ny commune no mikarakara ny fanomezana licence ny commune no afaka manao contrôle hoe ara-dalàna ty licence aty a sa tsy ara-dalàna fa dia magaga ny tsy hanomezany a n'le liste ho an'ny commune urbaine Antananarivo toy izay ihany koa ny fanazavana taminy fa ny confiena tamin'ny Andriamatoa ben'ny tanàna zay par intermédiaire ny direction des transports de la mobilité urbaine ny fanisahana n'ireo chauffeur fa dia rehefa natsony izy napetraka amin'ny placeny izy amin'ny maha-président anazy sy amin'ny mampanolontsaina anazy fa dia tsy namaly moa izy tsy nateriny taty ny liste fa nateriny avy hatrany tamin'ny association na dia nazavaina azy hoe tsy anjaran'ny association ny mandray an'iny liste iny fa izay manao anazy dia nampalahelo sady namenatra le satria liste ao anaty harona sase be a manuel be a tsy fantatra ny soratra kosokosoka be a stylo mena no misoratra eo a zany no liste nateriny tany amin'ny présidence zay naveriny atao amin'ny présidence taty aminay a fa dia nanao par tous les moyens moa zay ary isorana Andriamatoa ben'ny tanàna nanaiky ny mbola anaovanay saisie an'le liste satria efa tapitra amin'ny fiam-potoana nefa tsy maintsy mamoaka liste zay ho atolotra ny le commission miandraikitra ny fanomezana teo anivon'ny présidence iza zany taxi mahazo an'ilay fanampiana aloha hatreto zany raha ny tokony ho izy zany a dia zay olona mahazo SMS araka ny liste aty aminay a zay ihany ny tokony tonga mamonjy ny eny amin'ny parvis maka ny anjarany satria iny zany a efa recensé ao anaty liste ao fa mahavarina nge ijery Ramatoa Clémence mandefa liste en parallèle izy miantso ny olona foana ary fa fantany tsara zany a organisation zany hoe zay mahazo liste avy aty amin'ny commune ihany no mahazo ny
fanomezana ery araka ny organisationnay manaraka an'ireo liste arivo isan'andro navoakanareo zany hoe dimanjato ny taxi efa ao anaty liste reo fa matoa reo olona reo tsy mahazo SMS de tsotra na diso le numéro téléphone nomeny na tsy mandeha le numéro téléphone zay le izy fa de androany zao de natsikaritra zavatra betabe zay satria ny tanon'ireo olona reo efa depuis samedi izy nanao an'izay fa tsy navita nanao an'le karazana désinformation de lahady mbola teo foana zay situation zay fa izay moa ny organisationnay fa mipetrapetraka fa androany izy zany napiny ndray le izy akoatran'izy mandefa SMS any am'le olona de napiny hoe ho tapitra androany le fanomezana fa tongava daholo zany ve mba filohan'ny association fantatrao tsara fa fantany tsara fa ao anatin'ny ady ao amin'ny coronavirus tsika zao zany hoe tsy maintsy ajahana le fepetra ray metatra zay apetraka ministèren'ny fahasalamana nefa le olona zay lazainy fatiny le olona zay ao anatin'ny fikambanana no izy no karazan'ny fitahany any tena marina fitahany mihitsy ho avy eny amin'ny parvis de mitangorona mitakosona voalohany aloha tsy voahaja le ray metatra fa roa manaraka zay mivezivezy le olona mampalahelo avy any ambanivohitra any amin'ny confinement any tonga eny amin'ny parvis dia mazava ho azy fa tsy ao anatin'le liste izy tsy ao anatin'le tsy nahazo SMS izy de tsy mahazo fanomezana fa saingy nandritran'izay roa andro zay androany fa 3 andro de andrio matomby ny tanàna no fitiavany eny chauffeur taxi de niezaka foana nanome an'izay tonga teo fa par contre manomboka rapitsy kosa de tsy azo ekena tsony zay tsy nahazo SMS tonga eo satria lasa manararoatra ny fatsorany andrio matomby ny tanàna manararoatra ny fatsorany izahay avy amin'ny commune urbaine Antananarivo zay tsy niteny hatramin'izay manoloana an'izay fitapitaka laingalainga zay afafiny ary omaly izy tsy afenanao fa namoaka tany amin'ny Facebook hoe 10,000 ny liste nalefany tany amin'ny présidence de mangataka izy hoe mba mangarahara ny fizarana andreo tsara marina jery fa ny commune dia liste no gérenay ary fiarah-miasa amin'ny association fictice ministère population izao situation zao amin'ny fanatanterahana ny fampanantenana ny filoha ny manatitra n'le vivre zany hoe le vary sy le vivre eo dia ny association fity fa izahay mizara par rapport amin'ny liste am-pelatananay eny sotranao andre matotare mikasy manoloana izay fanazavana izay nisy kosa nefa ny fanambarana izay nataonao ary tsy maintsy mety isy ny valiny izay ko dia malalaka hatrany ny atao amin'ny jumina andray ny valiny izay fanambarana izay navoakanao izay fantaniko farany angambany andre matotare dia ny mety hotohany izay fizarana izay tombananareo tokony ho vita hatramin'ny oviana zany zay fizarana izay raha ny listre izay anananareo ny fizarana aloha mbola mitohy ary zay no afarako atsika chauffeur-na taxi jereo ny telefone anao velomy ny telefone anao fa mazava ny teny Andriamatoa be ny tanàna androany ny aina Andriatsitoaina fa manomboka rapitso de entitra fa izay mahazo SMS ihany mahazo rehefa tsy mahazo SMS ianao zany de aza tonga eny amin'ny parvis fa lasa ampiasan'olona ataon'olona fitaovana fotsiny ho entina anakorotanana ny organisation ataony ny fitondram-panjakana zay iarahana amin'ny commune urbaine Antananarivo ary aza manaiky ataon'olona fitaovana satria lasa ny intérêt-n'olona no arovanao fa jereo ny intérêt-nao indraso le SMS ho avy any aminao de iny ianao miroso moramora fa tsy maintsy mahazo ianao rehefa mahazo SMS satria izay ihany ao anaty liste ary tsy maintsy ajaitsika hatrany le fepetra araky ny ady atao amin'ny coronavirus ray metatra isan'olona efa misy an'izay
cadre zay cadreage zay nyao natao anajana n'le ray metatra eo amin'ny parvis zay hitatsika raha mijery Facebook tsika na mijery fahita lavitra zay no afatro ary afatro ho an'ny ramatoa filohan'ny FTAR azafitana ny mpikambana aminao ary soa ihany ary jery ny asasamanila tamin'ireo mba tsy tenenako hoe 75% efa sady nanatitra liste tany aminay le filohana stationnement zay lazainy fa voafiny nanao sady nanatitra liste tany aminay ireo no nanao double tany aminy dia iny tonga de naterany tany amin'ny présidence tany nefa le liste tsy ampy an'izany 5000 zany akory ary rehefa tena trienay le liste de feny doublon ao anatiny misy ataontsika hoe raha aty amin'ny stationnement na village de jeu izy sady misoratra ny stationnement na nosy zato ohatrohatr'izay ny zava-nisy tao anatin'le izy tsy mety mamitaka ray aman-dreny mamitaka ny fitondram-panjakana mamitaka ny an'Andriamatoa ben'ny tanàna mamitaka ny rafitra rehetrarehetra fa hoento amin'ny lalana tokony ho izy le fikambanana tarianao ary ny amaranako anazy angambany dia fahefana raha ny toerana misy azy atanke mpanolo-tsaina municipal dia fahefana mpanao lalàna zany izy fa tsy tokony fahefana mpanatanteraka tsy tokony ho mety aminy sady fahefana mpanatanteraka no fahefana mpanao lalàna amin'ny mahafilohana taxi ady sady tsy misoratra na manana taxi misoratra amin'ny anarany akory ho antsika coopérative ihany koa dia androany somary nahatsikaritra zavatra hafahafa kely satria hatramin'izay ny coopérative dia nafinaritra ary hatramin'ny androany reny nafinaritra fa nisy ny filohan'ny coopérative 133 izay efa nitenenina hoe efa nilazaina hoe izay mahazo fampandrenesana ihany satria ny an'ny coopérative zany dia par intermédiaire ny président ny coopérative nanaovana azy satria presque tsy manana numéro téléphone le chauffeur sy receveur surtout ny receveur dia zareo ihany zany no afaka manao zay système afahana miantso azy ary mora kokoa ny communication izy tsy mbola atao anatin'ny coopérative mahazo nefa dia saikanao hiditra ankeriny hoy izy tsika hoy izy ny fitenenana atao anatin'le fizarany tsy mety reny ialao le fanakorontanany fa mahatonga ny olona lasa andray fepetra ho anao manokana le situation tsy maintsy araka ny fampanatana be ny tanàna mahazo daholo ny coopérative anjaranay mandaman'izany fa aza mamorona korotana aza créer problème ho an'ny olona amin'izao situation d'urgence sanitaire zao mila milamina ny olona mila calme ary mila manaraka ny fepetra zay nyteneny navoakan'ny ministère ny fahasalamana mba ahafahana miady aingana amin'ity otrikaretina coronavirus ty raha mbola mitoy reny dia lasa voatery tsy maintsy andray fepetra ana izahay ary zay no afatry Andriamatoa ben'ny tanàna tsy maintsy andray fepetra izahay mahakasika ho an'izay mitady fanakorontanana mahakasika an'izao fizarana zao Andriamatoa Bemana Vigor, commissaire de police, izay talen'ny fitaterana Andrenivohitra, directeur de transport et de la mobilité urbaine nivon'ny commune Antananarivo Renivohitra no dia raha resaka tamintsika teo misotranao nanaiky ny vahiny teto aminay. Toy ihany koa ny logité manaraka amin'ny reto sary reto. Fa na dia maro tamin'ireo call center teto Antananarivo zany tsy nanaraka ny fepetra natao hisoroana fiparitahan'ny aretina Covid-19 dia misy amin'izy ireo no nanaraka hatsaka sy andavany ireo fepetra rehetra notakiny. Anisan'izany ny fampihenana ny olona tsy miasa, ny fakana sy fanaterana ireo mpiasa tsirairay ihany atokantrano. Ho an'ny olon-tsotra indray dia mbola maro hatrany ireo olona manohy ny fiainany tahaky ny andavanandro sy ny mahazatra eny rehetra eny araka ny fanadihadiana izay nataony Iaina Rabarso sy Doda Rajanjato. Sivy andro nanatanterahana ny fihibohana izay niponina Antananarivo. Maro ireo nanaraka ireo fepetra rehetra napetraka tao anatin'izay fotoana fohy izay.
Isan'izany ny sasany amin'ireo orinasa call center izay anisan'ny be mpiasa indrindra any amin'ny toeram-piasana. Na enaraka izay azo atao ireo olona manatanteraka ny asany, manaja ny fialan'elanana iray metatra ihany koa izy ireo. Efa nasiana toerana manokana na sanatanana ihany koa ho an'ireo izay mivoaka sy miditra ny toeram-piasana. Fahafantarako anazy aloha ohatra ny hoe service minimum ilay izy fa zay fotsiny ny société miassuré anay zany miala any an-trano zay dia rehefa avy eo zay dia aterina any an-trano koa. Tahaka ilay hoe service minimum iny dia misy elanelana iray metatra ihany. Voaja daholo zany anay ny resaka elanelana iray metatra na any anaty transport na ao am-piasana. Misy ny fitanterana manokana ihany koa ho an'ireo mpiasa rehetra manohy ny asany eny amin'ny sasany amin'ireo call center. Alaina sy anterina isan-tokantrano araka ny ora fidirany ireo mpiasa. Ao anatin'izay manaja ny fialan'elanana hatrany izy ireo ao anaty fiara. Zay alaina misy transport mankany any an-trano dia manatra anay rehefa amin'ny hariva. Dia ao anaty transport zay respectena tsara le règle hoe 1 mètre de distance zany, tsy mitondra ankizy be dia be fa arakarak'izay sakan'ilay tomobile ihany. Zay zao tao anatin'ny personnel anay raha isaky ny seza. Chauffeur zany dia misy ray ao aoriana dia avy any amin'ny côté ilany koa misy ray dia ohatr'izay hatrany hatrany. Mbola manohy ny fiainana andavanandro kosa ny ankamaroan'ireo olona raha nitazana teny an-dalambe teny androany, toy ny fivoahan'ny olona maro eny amin'ny arabe sy ny fitangorongoronana tsy amin'ny antony. Mbola maro ihany koa araka izany ireo tsy manaja ny lamina efa napetraka hiadiana amin'ity valanaretina Covid-19 ity. Faritra vitsivitsy ihany aloha hatreto tsy ahitana olona mifamezivezy betsaka intsony eto Antananarivo. Fa manaraka ny fivoaran'ny toe-draharaha eto Madagasikara ny fikambanana Transparency International ao anatin'ilay hameana ara-pahasalamana na situation d'urgence sanitaire no misy ny firenena rariny raha mila fanganana avokoa ny paikady izay entina miatrika ny coronavirus saingy tsy mba tsy ho ambakan'izay kosa ny fahaiza-mitantana ny mangarahara ny tamberina andraikitra hoy ny fikambanana Transparency International. Mora andairan'ny fanararotan'ny olona sasany ny vampitoana lalovan'ny firenena tahaka izao. Anisan'izany ny fanodinana famatsimbola na koa paikady entina manome tsenam-barotra ireo orinasa akaiky ny fitondrana. Mila misokatra amin'ny sehatra rehetra sy ny mangarahara ny fanapahan-kevitra rehetra izay raisina hoy ny Transparency International. Sarotra ny hoe hamondrona ny tsirairay indrindra amin'izao vanim-potoana tsy ahafahana manara-maso ny fanapahan-kevitra ny fitondram-panjakana izao, saingy tsy ho azo atao anjorom-bala ny tamberina andraikitra sy ny fangaraharaana ho hiatrany ny fikambanana. Tsy maintsy mbola isy ny fitsirihana ho atao rehefa tapitra ny krizy ara-pahasalamana. Asoroana io fitsirihana io raha toa ka mangarahara ny fandraisana fanapahan-kevitra rehetra, ny tsenam-barom-panjakana, ny haniliana ny kolikoly any amin'ny sehatra ny fahasalamana ary ihany koa hanomezana sehatra ho an'ny fahalalan'ny faneho-kevitra sy ny fampitam-baovao. Hatrehina ary tsy leferina ny fampitana vaovao tsy marina saingy tsy tokony ho sakana amin'ny fampitana vaovao izany. Miantso ireo tompon'andraikitra rehetra ny Transparency International mba hanaja ny fenitry ny famahana krizy mandray andraikitra mba tsy hisy ny gaboraraka. Ilaina ny fangaraharaana hamalina ny filan'ny olom-pirenena tsirairay ary mba tsy hisy hanararaotra ny vanim-potoana tahaka izao, hanangonan'ny sasany harena manoloana ny fahorian'ny vahoaka. Vary no foto-tsakafon'ny malagasy amin'izao fotoana fioboan'izao dia velotaraina ny ankamaroan'ny olona fa tsy manan-koanina na dia misy ny vary aza eny amin'ny mpivarotra. Sofa eo ihany koa ny fanampiana izay ataon'ireo malala-tanana sy indrindra ny fitondram-panjakana manoloana an'izany. Vaovao tanteriny Andry Lalain'Andriamasy misy Ranjafy-Datovo. Soavina Tsimondrano, kilometatra vitsy miala ny renivohitra. Tanàna mpamboly sy mpiompy ary mpanao asa tena toy ny sasalamba ohatra. Manajafatra ny fiboana ireo olona aty. Tombony tsy azoana izy ireo ny tsy mikaritana coronavirus zany, saingy amin'ny taraino tsy manaka tokony izy ireo. Le fitediavana aloha tena tsisy. Tena tsy miasa tsy maninona zao. Mioboka ao an-trano fotsiny amin'ny fatorana le coronavirus. Zaho tsy miasa mihitsy fa tonga dia manao croiser les bras ao an-trano. Indraindray moa fampisitositona ny ao an-trano rehefa tsisy miasa fa vola tsisy. Dia ataona fa ny eo ambony ny angatahana foana zany. Mahatsapy izany ro malala-tanana.
vary antaony maro no zarainy orinasa CNSS Tradin izay miorina ny soavina ho an'ireo mponina amin'ny tokantrano misy 570 avy amin'ny fokotany 4 ao aminy dia Ambodiady, Ambivy, Analapanga ary Amboikely. Avy nitondra n'izy fitsirambin'ny tanànay ary faly zay manampy andry zareo satria tsapanay le avy amin'le tsy mikaretina coronavirus ity dia tsy fisiny zareo asa ary fasahirana andry zareo miantona ny ampinay andry zareo sady ary zay mba ingany mba ho tapitra aingany ty aretiny ty ary mba milamina ny firenena rehetra ary mirarotsoany malagasy rehetra ary mahaiza mitandrina daholo. Etsy andany dia nitoy androany tena amin'ireo sekoly maromaro teto Andrenivohitra ny fizarana sy fivarotana vary mora sy menaka mora araka ny fampantenana ny filoham-pirenena Andrajoelina. Ny azo androany dia vary dia menaka fa misy fitarainana kely raha azo enona azafady indrindra tompoko tsy mifanaraka amin'ny isan'ny olona zany ny isan'ny menaka satria menaka efa tapitra ny vary mbola nisy ihany dia mifangatahana raha azo atao mba mifanaraka amin'izay zany ohatra hoe 500 litra zany menaka alefa tompoko. Fa nisy mbola fizarana ohatra nisy filazana tsy fizarana vary. Zay no nisy androany aloha mbola nisy fizarana androany tompoko. Mpona manodidina 500 avy amina fokotany Nivandry sy Ambodivoanjo no nisitraka ny vary 1 kilao sasany sy menaka 2 litatra tamin'ny vidiny 4,000 ariary teto amin'ny PP Ivandry androany. Tamin'ny 12 taondro mahery kely no farany izany. Mbola maro ireo olona tsy mahafantatra ny fomba entina hiantsona ny lalana maitso 700 sy ny 1300 nampina araka izany ireo mpandray ny antso ny anivon'ny centre de réception et de régulation eny Andranomena izay toerana manokana natao andraisana ireo antso ireo. Noho izany ilaina ny fahafantarana ireo laharan'ireo izay tokony ho antsoina araka ny filana azy avy. Vao izy tanteriny Iaina Rabarsos Doda Razanjato. Ny laharana 700 no antsoina maimaim-poana raha misy fanontaniana manitikitika mahakasika ny tsy mikaretina COVID-19. Olona efa nahazo fiofanana manokana avokoa no handray ny antso amin'io laharana io. Raha efa misy trangana aretina mampiayay kosa dia ny laharana 3,700 avy hatrany no antsoina. Ireo mpiasan'ny fahasalamana mivantana mihitsy indray no mandray amin'ity laharana 3,700 ity. Koa entana araka izany ny tsirairay mba hanaraka ireo fepetra voalaza ireo mba ahafahan'ireo mpandray antso mamaly am-pilaminana ny fandraisana ny antso. Efa natao safiditsika na mifidy ray raha ohatra ka information zany no angatahanao dia manindry ny faharoa raha ohatra ka miantso an'ilay 3,700 zany hoe efa misy trangana aretina mampiayay dia mila fanapahan-kevitra avy any amin'ny mpiasa amin'ny fahasalamana na ny dokotera na le auxiliaire de régulation médicale dia tena angatahana aminao re tompoko mba ajao re fa tsy information indray no angatahanao ao amin'ilay 3,700 fa aveloha ilay tena misy tranga izay mampiayay izay mila fanapahan-kevitra aingana dia aingana ary ampitanay zany any amin'ny tompona andraikitra mivantana amin'izany na fandraisanay antanana mivantana ihany koa amin'izay tokony ataonao mba izay no ataonao fa tsy mitovy le fiantsoana 700 sy 3,700. Nanomboka ny sabotsy lasa teo no nampitomboina ireo mpandray antso eny amin'ny foibe fiantsoana Andranomena. Efa 10 mahery amin'izao fotoan'izao ireo mpandray antso ao amin'ny laharana 700. Miezaka ny hamaly ireo fanontaniana rehetra izy ireo ary mangataka ihany koa ny mba hamintinana ireo fanontaniana apetraka ary indrindra ny fanarahana ny fepetra tokony antsoina ny laharana tsirairay dia ny 700 sy 3,700. Lazainao mba fohifohy re tompoko lay fangatanao fanazavana fa rehefa betsany raha azo atao angatanay zany ao amin'ny 2 minitra fa na tena betsaka indrindra 3 minitra satria mba mitsinjo ihany tsika an'leo amin'ireo olona zany izay miantso ao reny. Fa misy ihany koa ny laharana vaovao 4,700 izay natokana ho andreo avy any ivelany. Misy amin'izy ireny no mbola tsy vita fitilinany amin'izay toerana anaovan'ny fihibohana any. Ny laharana 4,700 no antsoina mba handraisana fanapahan-kevitra aingana. Atao laharam-pamena ihany koa ny fijerena azy ireny raha sanatria ka misy trangana aretina mampiayay ka miantso ny laharana 4,700 izy ireo. Marina fa misy sara n'ity laharana fahatelo ity mba hialana amin'ireo olona tsy matotra sy mpananiany fotsiny.
soranao nanaraka ny fotoana fampalalam-baovao hatramin'ny farany mitoy ny fandarana eto amin'ny Juimina isika kosa dia mbola hiona indray ao anatin'ny logité manomboka raha-pitso amin'ny fitora sy sasany veloma mandrapitafy indray ary. Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Bijouterie Santia, mividy volamena. Galerie Arena Antanmen, box 15 si box 37. Tiara, nanolotra anao teo ny Le JT. La saveur ultime des fruits. Talia ilay servieta tokana vita eto Madagasikara izay tsy misy toazy mihitsy. Matokisany kalitao tokany Talia. Talia manolotra anao ny Le JT. Luxor, le plaisir du confort. Nettoie vaovao, ty tena mety amina. Ona tio fliflany, marikela vola. Bonobon vous a présenté le JT. Bonobon est un biscuit croustillant recouvert de pâte de cacahuète enrobé d'un fin chocolat.